ary dia miditra avy aty amin'ny vilam-pazapaty vato hatrany isika zany a fotoana izay midirana mivantana satria voaray voahaingana teo ny vokatry ny safidinareo mpijery eo amin'ny nominé a dia misy ihany koa aorian'izay ny safidy noty avy amin'ny mpitsara afantarantsika indray hoe iza nominé manaraka fa ny nominé amin'izao fotoana izao aloha zany no resantsika voalohany ary dia ampandrosoana hiakatra ny girls Anisette sy Paty izay Anisette PZP G1 ary Paty PZP espace G2 araky ny laharana teo amin'ny SMS fa nisy ihany koa ny safidy izay natao teo amin'ny Facebook izay efa nikatona tamin'ny atoandro moa izay ny vokatra ato ampelantanana ato dia ahitana hoe teo amin'ny Facebook aloha dia Anisette nitarika lavitra dia lavitra nisy teo amin'ny arivo teo eo ny elanelana nisy ihany koa nefa teo andanin'izay ny safidy teo amin'ny SMS ary ny tafakatra ka manohy ny fifananana dia nahazo 2.20 faingo aotra roa isan-jato tamin'ny safidinareo mpijery azo atao hoe mazava ihany izay safidy izay teo amin'ireo mpifidy 7.700 sy 9,000 hitantsika misoratra ihany ny vokatra fa dia manohy ny fifananana zany ny PZP espace G1 Anisette fito amin'ny 30 faingo 7.0 isan-jato ny an'ny Paty izay mijanona treto aloha zany ny fandraisana anjara amin'ny pazapa efa maromaro ihany izay lalana vita sy nale izay Paty noana fa nisy ny zavatsoa azonao noraisina atao anatin'izay fampianarana rehetra izay mirary soa amin'ny tohiny rehetra ny mozika mbola afaka mitohy hatrany ihany koa afaka mipetraka ianareo rovavy vita ny vokatra ho an'ny vehivavy mazava kokoa zay ho atsontsika indray ny lehilahy PZP B1 indray kosa prince ary PZP B2 toavina izay no SMS nalefanareo atao anatin'ny fifidianana ny izy mirahalahy ireo ary dia toy ny an'ny vehivavy ihany koa dia iray ihany no sisa afaka manohy ny fifananana ny iray kosa dia tsy maintsy mody mandao an'ity fifananana ity sy mandao ny vilam-pazapa ho an'ny lehilahy hatramin'izay ary dia mbola voamarina izay ho an'ity androany ity dia miady be foana ny fifidianana tena miady ny teo amin'ny Facebook hitoavina no nitarika teo eo amin'ny 500 teo eo ny elanelan'ny vokatra teo amin'ny SMS indray kosa dia i prince no nitarika ny fitambaran'izay dia manome elanelana vitsy dia vitsy kely dia kely raha eo amin'ny isan-jato dia 50,44% ny aina anankiray raha isana vato dia 90 monja ny mampisaraka anareo mirahalahy izay midika fa samy be mpitianareo samy be mpifidy kanefa araky ny lalànan'ny isa dia izay nahazo betsaka indrindra hatrany no manohy ny fifananana izay nahazo 50,44% zay 50 faingo 4.70 isan-jato raha isam-bato indray dia 4.50 amin'nzato sy 5,000 satria betsaka kokoa ny fidiny lehilahy tamin'ity manohy ny fifananana ny PZP espace B 2 toavina ary dia mijanona treo ihany koa ny lalana ho an'ny prince izay nahazo isam-bato betsaka dia betsaka araky ny efa nolazaina teo tena marobe nareo no nifidy an'ireo lehilahy reo ary dia vitsy ny isam-bato mampisaraka azy roa lahy reo izay ny lalàna ny lalao ho antsika dia mirary soa an'ny prince ho an'ny tohiny rehetra mino izay fa nisy azo noraisina ihany koa izay nilesona rehetra tanatin'ny herinandro izay mozika ihany koa mbola mitohy eo izahay afaka manohana hatrany ny prime teo dia mamoaka noty indray ny mpitsara ary dia misy nominé mazava ho azy ny azo lazaina voalohany dia ambany notinareo rehetra hoarina amin'ny hatramin'izay
noty ambony indrindra dia 4.20, tsy nisy ny oatra ny 4.20. Na dia betsaka aza ny manga, fanapa-kevitry ny mpitsara ihany angamba izay mety somary asiantsika izy ireo manomboka izao eo amin'izay noty izay satria mbola lavidavitra ihany koa ny lalana, ary izay ihany koa no tsy maintsy hamoana ny reto nomine no atsotsika voalohany avy eo tsika miantso ny top 1 atombontsika amin'ny vehivavy. Quatorze virgule 5 noty ambony indrindra ny vehivavy ary ny ambany indrindra dia 12,1. Nahazo ny noty ambany indrindra aloha zany 12,1 izay, ary dia nominé ho an'ity herinandro ity dia i Ashley. Nahazo mena roa i Ashley tao anatin'ny prime farany teo lokony gasikara avy amin'ny Christian Ramanantsoa sy Fanjandriamanantena. Araky ny efa noresanay dia ho hitantsika afaka fotoana fohy ny noty rehetra avy amin'ny mpitsara ahafahantsika mahita an'izay mety hoe salanisa ho an'ny Ashley izay, ary ireo noty ireo ihany koa dia ampahafantarina ny mpifanenana rehetra ahafahany mety manarina an'izay azo arenina. Eto no somary ho mety hoe atao hoe tsy amposina satria ankoatra ny Ashley dia nahazo manga 5 avokoa ireo vehivavy rehetra raha tsy diso tsy diso fa teny izay. Izay midika fa amin'ny ankapobeny dia nahafampompo tsara ny seho izay nataonareo, fa misy ny faingo kely izay tsy maintsy nalatsaka ny sasany. 13,1 izay ny moyenne iray teo ambony an'ny Ashley teo 13,2 fotsiny an'ilay olona izay teo amboniny, izay tsy nominé zany le 13,2, fa le 13,1 nahazo manga 5 izy kanefa tsy maintsy ao anatin'ilay nominé araka ireo noty ny mpitsara dia Anisette. Niverina ao anatin'izay nominé izay ihany i Anisette, niverina fanondroany koa Ashley fa nominé ihany tany amboalohany. PZP espace G1 i Anisette ary PZP espace G2 i Ashley, araky ny alphabetika indray moa zany ny fandaharana anazy miravavy ireo. Inona mbola isy any ny fotoana iresanareo ampitsara sy ny coach mety antony mahatonga ny noty ambany tahaka izay na mety hoe latsaka kely. Araky ny voalazako teo 14 ny noty ambony indrindra, 13 ny anareo isa ray dia ray zany no manelanelana izay raha teo ilay lalàna moa zany tsy maintsy misy ny nominé. Mirahasoa anareo miravavy. Ho an'ny lehilahy rehefa avy eo ny top 1 vehivavy resahana fa nominé lehilahy aloha zany hoe rehefa avy eo tsika vao mijery an'ilay noty mihitsy. Ny nominé lehilahy izay nisy noty ambany dia ambany ihany koa, ary araky ny efa nazavaina tamin'ny mpifaninana mety mbola tsy tonga teo aminareo mpijery ny fandaharana misy an'izay dia nisy ny sazy izay nivoaka ihany koa tamin'iny herinandro iny, ary misy mpifaninana izay nanasorana ny notiny azo araky ny sazy tsy fanarahana ny lalàna tetỳ amin'ny vilam-pazapa. Dia ho hitantsika eo ny fitambaran'izay rehefa avy eo hoe nanahoana nanome vokatra inona. Sanction no anaran'izay eo anatin'ilay tableau izay ho hitantsika rehefa avy eo. Fa ny nominé voalohany noty 9,2 dia nahazo mena iray izy raha ny fitadidiana avy ato val. Marina le mena iray? Mena iray ny any val, izy ny nominé voalohany ho antsotsika. Nominé faharoa
tao anatin'izay fitambaran'ny noty rehetra izay a noty 9,5 kely dia kely ny elanelany tamin'ny notin'ny valina zany a mianja mianja izay ho PZP espace B1 zany ao anatin'ny safidinareo manomboka rahampitso valina indray a dia PZP espace B2 izy mirahalahy ihany koa dia efa samy teo amin'izay nominé izay avokoa tamin'ny herinandro lasa teo aloha ary dia miatrika indray zany ny safidinareo mpijery a rehefa tafavoaka tao anatin'izay dia efa nazavaina teo moa zany a anisan'ny hoe mety nampidina an'ilay noty ilay sansy izay avy aty amin'ny vilam-pazapa ilay zany naty zany dia efa azo atao hoe ambany ihany koa ilay noty a na tonga n'izao nomination izao ary dia miandry ny safidin'ny mpijery nareo mirahalahy amin'ny herinandro afaka mipetraka ary top 1 sy top 2 tamin'ity herinandro ity a na dia ambany dia ambany ambany kokoa tsy ho ambany be fa ambany kokoa noho ny nahazatra ny noty a 14,5 izay ny an'ny vehivavy ambony indrindra dia tsy iza zany fa iando iando no top 1 sambany vao top 1 na dia efa nitana larana faharoa aza tamin'ny herinandro teo dia hira malagasy avokoa moa zany natao teo satria lokony gasikara nanao hira malagasy ihany koa ny top 2 faharoa teo anatin'izay a nahazo note 14/20 zany hoe 0,5 ny manelanelana anareo sy iando a dia i malalany irainy zany hoe raha oharina tamin'ny herinandro dia efa madika kely fotsiny nareo mirahavavy tamin'ny herinandro a malalany irainy voalohany ianto faharoa zao indray zany ianto voalohany a malalany irainy faharoa fahatelo a taoarina ny malalany irainy tononika any satria ho hitanareo ny noty avy eo a ravaka ny fahaefatra isisi ary ny fahadimy a paty tena aotra faingo avokoa ny manelanelana ny notinareo rehetra hatramin'ny nominé araka ny efa nambarako teo afaka mipetraka nareo mirahavavy arabaina toy izao trany ny ezaka satria ambany dia ambany noty eo amin'ny lehilahy indray a top 1 teo amin'ny lehilahy nahazo ny voalohany indrindra nahazo noty 14,2 latsaka kely Eljo top 1 fahafiry faharoa zao hoe faharoa zay a Eljo no tonga teo amin'ity larana voalohany ity a nanao nirany Mille Clément mandrora mantsilany sady nandia ihany koa tao anatin'izay mety hoe anisany nanampy izay faharoa teo amin'ny noty ny mpitsara 14,1 zany hoe 0,1 ny elanelany tamin'ny top 1 dia i a hony fab 14,1 i hony fab a ampahafantarina antsika ihany koa ny noty hafa ho andreo mpifaninana hafa prince anisany nahazo noty fahatelo na dia tsy anatin'ny fifananana intsony aza taoriana ny Ismaël Vanesia ary toavina araky ny filaharana hitantsika zany a teo ary dia hitantsika ny noty rehetra araky ny efa nampanantenana teo arabainareo mirahalahy ary dia toy izao trany ny ezaka mbola lavidavitra ihany ny final mbola misy prime efatra mila tazomina izay toeran'izay raha te ho mpandresy ao anatin'ny boys dia izay koa fidirana mivantana avy aty amin'ny vilam-pazapa nanomezana antsika ny vokatra rehetra ny fifidianana SMS dia rahampitso ariva aoriany amin'ny telo manomboka misokatra ny fifidianana eo amin'ny Facebook dia amin'ny alatsinainy atoandro no manomboka hitanareo ny video ary azonareo atao ny manao j'aime na j'adore like na love eo amin'izay video an'ireo nominé izay amin'ny sabotsy heriny indray zany tsika manaraka ny prime pazapa manaraka veloma tompoko